Tahotra de nitsoaka sangeto nahazo de tsy haiko loatra ny tsisy oatra satria mahalana vao mamonjy fotoam-bavaka. Magaga nefa votry ny miangatizitra zandray ny taona taon'olo sambatra. Satria tsisy fahasambarana mihoatra ny hafa ny nikaky na ny fahitana ny mpianakavy mbola hafa mifanampy. Tsisy asolo ny fihintanandreo raha sendra ady mafy anatin'izay mety ho fiafena indrindra no ananako ambiampy. Ampy anao fahasoavako, teneniko ny traka ny amin'ireo fahasambarany mety tsy iraisako hevitra amin'ny hafa, satria ny ankohonako ny any veriko hoe manara-petra ny ankoatr'izay tao filibana tsy mba niriny eritreritra. Eny tsy ao an-tsaiko tsony zay hoe kerika le hisavika asa ranga, tsy andeha anarina kotamatrano na tsara soratra zany akanga, satria efa feno ny anibanga tsy ahikohiko ritsana tsony, de zay nanaovako fanaty-pisorana am'le ao aminao. Katoko fa efa ampy zay ny fotoana laniko io fiferotanay lavindreo an-tranoko toy zao eto diako am'le Andriamanitro kisorako azy am'izay rehetra eo feo amiko. Kataoko fefa ampy zay ny fotoana laniko io fiferotanay lavy ireo an-tranoko pour zao itodiako amin'ilay Andriamanitro kisorako azy am'izay rehetra efa eo amiko. Yo, ayo tsy laviko fa misy fotoana miaina anaty ala mpanahy jiriritra ny eny amin'ireo ratsy fanahy. Misy fotoana voafehiny fanesony ny momba hoeny manaraka ny Tompo ohatrany hoe mila raharaha. Ka de teny tsisy mpirara nalangalana hatramin'ny mpiray raha saingy nahita tara boy anady efa nakoraina azy tsy lavo satria teo ny hafa nanohana tsoketraka manoloana ny olana lazany le tsy mahay manisa hoe betsaka. Ka na de betsaka aza ny setra sy lalan-tsarotra ny diaviko, isaorako ny nao fa tsy mba nandahoana ny vadiko na de miaina ranomasy anaty tebiteby lava no sotasota ny afaka na tonga very. Satria asa saina sy tebiteby ny ainandreo namana fahazazo tena ndreny mikadra ny asindreny tsisy voazo saingy eto miaina ny fahafahako de samy laza hoe ambany fahasoavana afatsy ambany lalàny Kataoko fefa ampy zay ny fotoana laniko io fiferotanay lavy ireo an-tranoko pour zao itodiako amin'ilay Andriamanitro kisorako azy am'izay rehetra efa eo amiko. Kataoko fefa ampy zay fotoana laniko io fiferotanay lavy ireo an-tranoko pour zao itodiako am'le Andriamanitro kisorako azy am'izay rehetra efa eo amiko. Matetika mitady lava rehefa voafingany ady saina de ny teny rehetra aloaka mivava fony fanomezan-tsiny tsy mba naveriko ny hafa hita miafy zara hoe mahita rabaka azy zara raha mitafy. De mitafenatra ankehitriny tsy ny saina fa nametsiny anjambany satria jamba ny fitiavan-tena fahiny vanina nanao fangala-pery tamin'ny vola toy ireo mpanana ay efa nateriny ao andohany ao fahasambarana. Ny fahasambarana fa tsy hoe fotoana vitsy te hidefy fanantenana toy izay no eto miatrika ny zava-misy ny fiseko profy ny amin'ireo fanomezam-pahasoavana noho ny amin'ny fahalemeko no androtsahany fahombiazana. Kasokatsiko fahombiazana ohatra ny fanomezany le somby ny aiko napetrany tam'le taona te ezany mety heverinao tsy izy dikany fa tena fahasambarako ny fahitako ny zanako hiatorako eto Kataoko an-tranako. Fefa ampy zay fotoana laniko io fiferotanay lavy ireo an-tranoko pour zao itodiako am'le Andriamanitro kisorako azy am'izay rehetra efa eo amiko. Katoko fa efa ampy zay ny fotoana laniko io fiferotanay lavindreo an-tranoko toy zao eto diako am'le Andriamanitro kisorako azy am'izay rehetra eo feo amiko. Kataoko fefa ampy zay ny fotoana laniko io fiferotanay lavy ireo an-tranoko pour zao itodiako amin'ilay Andriamanitro kisorako azy am'izay rehetra efa eo amiko. Kataoko fefa ampy zay ny fotoana laniko io fiferotanay lavy ireo an-tranoko pour zao itodiako am'le Andriamanitro kisorako azy am'izay rehetra efa eo amiko. Yo, tsisy azo nilajinjaina kotrona fafiny ny fiainana toy ny fifaninanana tsy vitan'ny finoana na mifandraisana anjara ka tsao ny amboara nefa ataovy andoha mandrakariva ny ady tsara. Rehefa azony laza de mahaiza misaotra, mahaiza mankasitraka am'izay nomeny fankasitrahana manokana ho amin'ny fianakaviana, ny olo-tiana, ny akama rehetra, Courage, Cyclope.